Salama daholo ô! Manao ity vidéo ity indray aho an, tsy hay ny hangina manoloana ny fanendrena an'Andriamatoa Hery-Tsalama Rajaonarivelo ho praiminisitra omaly izay mazava ho azy moa izany an, fa ny député araka ny lalàna no nanendry azy. Ny hanombohana an'azy dia izao hoe, vao nivoaka ny anarany an, dia efa nisy ny fanehoan-kevitra maro be teo amin'ny samy Malagasy, tsy ny tany an-toerana ihany an, fa ny vahoaka maro manerana an'i Madagasikara. Misy antony ao an, fa tsy tongatonga ho azy izany. Voalohany indrindra aloha dia izao, aoka tsy ho raisinareo tahaka ny zazakely ny vahoaka malagasy. Ka ho ataonareo hoe satria ve miaraka maka sary amin'i Ravatomanga, satria ve miaraka maka sary amin'i Naina Andriantsitohaina, satria ve miaraka maka sary amin'i Rajoelina dia bras droit-ny na ohatr'izao na ohatr'izao. Aleo hazava ny resaka fa tsy any amin'ny fiarahana maka sary no olanay. Na miaraka maka sary amin'iza izy na miaraka maka sary amin'iza izy dia tsy any ny olanay. Ny olanay dia ilay personne mihitsy. Izany hoe ilay Hery-Tsalama Rajaonarivelo mihitsy no olanay. Satria izao, tsy niandry ela akory fa minitra fohy taorian'ny nanendrena azy dia nivoaka daholo ny passé maloton'ity lehilahy ity. Tsy haiko hoe mba nijery an'izany ve nareo député ireo alohan'ny nanendrena ity olona ity ho praiminisitra? Sa dia hoe nionona fotsiny amin'ny hoe Manam-pahaizana izy, manana expérience amin'ny relation internationale izy, manana expérience amin'ny resaka économie izy, manana expérience any amin'ny fifandraisana amin'ny banque mondiale sy ny bailleur de fonds rehetrarehetra izy. Izay ve no tena critère tokony nandraisanareo ho praiminisitra. Fa raha izay manko dia izao, betsaka ny Malagasy an, aleo tonga dia hazava ny resaka, manana fahaizana fa ankoatr'izay an, dia olom-banona sy olona tena hoe mijery izay tena ho tombontsoan'ny vahoaka. Raha tsy hiresaka afa-tsy ny Cnaps ohatra dia fantatrareo tsara fa voatonona tao anatin'ity aferan'ny Cnaps izay namoahana vola be tsy toko tsy forohana izay nahatratra hatrany amin'ny 55 milliards ity ny anarany. Niaraka tamin'i Naina Andriantsitohaina sy Mamy Ravatomanga mazava ho azy. Fantatrareo tsara hoe inona izany Cnaps izany an! Tsy société privée izany, tsy société an-dRavatomanga izany, tsy société an'i Naina Andriantsitohaina izany ka hoe gérer-n'ny olona mahay lalàna ara-toekarena tahaka an'i Hery-Tsalama Rajaonarivelo fa volan'ny be antitra izany. Aleo hazava ny resaka. Manarak'izay, resaka Madaray, izay efa fantatr'tsika tsara hoe inona izany. Tao anatin'ny conseil d'administration an'ity Madaray ity izy. Ary mbola voatonona ao ihany ny anaran'i Naina Andriantsitohaina, Mamy Ravatomanga, izay mbola niampy an'ilay karana izay tena influent be ao Madagasikara, SN Iriji, tsy haiko izany ve ny fanononana anazy, groupe Axian, tompon'ny Telma. Fantatrareo tsara ny influence an'io lehilahy io nandritra ny fitondran-dRajoelina sy Ravatomanga. Ary mbola voatonona tao anatin'izay koa ny anarany tamin'ny 2020. Raha tsy hiteny afa-tsy ireo aho dia mametra-panontaniana aminareo député aho hoe olona ohatr'izany ve no napetrakareo ho praiminisitra. Aleo hazava ny resaka fa raha ny tolona teny an-kianja ny vahoaka dia ny nimasoany voalohany indrindra, voalohany indrindra dia ny fanovan-drafitra. Marina, tsy manambany amin'izany resaka ekonomia izany aho hoe mila fanarenana i Madagasikara, mila fanarenana i Madagasikara, tsy diso, tsy lavina. Fa izay ve aloha no maika indrindra satria efa izay foana ilay politika 60 taona lasa izay, anarina ny toekaren'i Madagasikara. Fa nitondra an'i Madagasikara taiza? Nitondra an'i Madagasikara taiza izay? Firotorotoana ny amin'ny hoe banque mondiale, firotorotoana ny amin'ny hoe relation internationale. Maninona aloha? Tsy ny fototry ny problème, tsy ny fototry ny problème no imasomasoana. Izay rahateo no nahitrikitrika ireo olona rehetra, malagasy rehetra maneran-tany, tsy ny tany Madagasikara ihany fa manerana izao tontolo izao, ary na ny olona tsy niresaka momba an'izany rafitra izany ara dia niresaka izany ihany koa satria fantatra fa izay no olana indrindra ao Madagasikara, tsy nampandroso an'i Madagasikara. Dia ny fisian'ireo rafitra rehetra corrompu, aleo dia hazava ny resaka, corrompu hatramin'izay hatramin'izay. Rehefa voaova ny rafitra, mandeha ho azy ny fanarenana ny toekaren'i Madagasikara. Mbola miteny ihany aho hoe tsy manambany mihitsy aho ny hanarenana fa mila jerena aloha hoe inona no fond an'ilay problème mahatonga ilay toekarena tsy miakatra, tsy mandroso ka mahatonga vahoaka malagasy mbola mijaly fadiranovana ny fisian'ireo rafitra corrompu ao Madagasikara ireo. Dia ity olona nofidianareo ity ve no eritreretinareo hitondra izany fanovan-drafitra izany? Alors que olona tokony ao anatin'ny olona izay ho enquêter-na ny amin'izany fanovana rafitra izany. Satria marihako tsara fa ankoatra ny ireo institutions izay mazava ho azy fa corrompu ireo an, tahaka ny CNI, ny HCC, ny PAC, ny Bianco sy ny rehetra rehetra ireo, Mahagaga moa fa hatramin'ny hoe pôle anti-corruption nefa corrompu, satria inona ny antony? Fantatr'tsika rehetra ny antony. Misy olona ni-gérer azy tao. Fa azo lazaina ihany hoe tsy tena hoe marionnette fa ohatrohatr'izay mihitsy raha azo ilazana azy. Dia mbola izay fitondrana efa tsy nahomby izay ve no mbola eritreretinareo ho atao amin'ny nanendrenareo an'ity praiminisitra ity? Satria izay mbola averina ihany fa tsy io mihitsy no hitondra ho amin'ny fanovan-drafitra. Tsy afaka sady ho juge io no parti. Izay dia aoka hazava ny resaka. Ankoatran'ny hoe bras droit e zao zao zao, tsy any ny olanay. Fa ny zavatra fantatray dia tafiditra tao anatin'ny famiravirana an'i Madagasikara izy, tafiditra tao anatin'ny fampahantrana an'i Madagasikara raha izay no azo ilazana azy satria niara-nihosona tamin'ireo olona ireo izay tena isan'ny namiravira sy nandripaka ny volam-panjakana sy ny harem-pirenena. Dia izany ve ny olona hofidianareo praiminisitra? Tsia tompoko, tsia. Tsy manaiky an'izany izahay. Hanao tamberina kely fotsiny aho an. Tamin'ny 2018, fantatritsika tsara ny tantara, tamin'ireny hetsika député 73 ireny. Rehefa nandeha ny hetsika dia niafara tamin'ny fandravana gouvernement. Izany hoe Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina dia mbola nitondra teo ihany fa ny gouvernement niova. Ka nitarika ny fametrahana ireo député, mbola ianareo député ihany no nametraka ny Ntsay Christian tamin'izany fotoana izany. Résultat, efa fantatritsika rehetra. Nijanona praiminisitra teo Ntsay Christian mandra-pialan'ny fitondrana Rajoelina. Fa ny nametrahanareo azy tamin'ny 2018 tao anatin'iny gouvernement de consensus iny no boulevard ngeza be. Izay nitarika ny fipetrahan-dRajoelina sy Ravatomanga mazava ho azy teo amin'ny fitondrana. Marina fa tao anatin'ilay gouvernement de consensus tamin'izany fotoana izany dia nisy minisitra amina parti maro. Izay moa izany ilay but. Fa nahavita zavatra ve nareo ireo? Nahavita zavatra ve nareo député tamin'izany fotoana izany? Tsisy n'inon'inona vitanareo fa nigodàna ny lalan'i Ntsay Christian nametraka an'ireo institution pourriture rehetra ireo. Ny ceni tao anatin'izany, ny HCC tao anatin'izany sy ny rehetra rehetra. Tsisy n'inon'inona vitanareo. Donc, responsable tompoko ô, responsable. ny fahalanian-dRajoelina nareo nametraka an'i Ntsay Christian tamin'izany fotoana izany, nareo député ireo. Aleo hazava ny resaka. Responsable noho izany nareo ny fahoriana izay nentin'ny Malagasy nandritra izay fitondran-dRajoelina sy Ravatomanga izay. Satria tamin'izany fotoana izany tsy nanana eritreritra izay hanatsara rafitra nareo. Hanala ny fond an'ilay problème hoe inona no mahatonga an'ity Madagasikara mbola Madagasikara ity mbola ao anatin'izany fahoriana sy fahantrana izany. Dia izay ny antony. Nitondra ny ngidy sy ny jaly ny Malagasy. Tao ireo olona marobe izay nigadra tsy ara-drariny. Tao ireo vahoaka marobe izay niaritra ny fahoriana sy ny fijaliana tamin'ny tsy fisian-drano sy ny jiro sy ny rehetra rehetra. Fa nareo député dia aleo hazava ny resaka fa tsy tao anatin'izany olona nigadra izany nareo satria izao nanana ny immunité parlementaire anareo nareo. Azo lazaina hoe tsy tao anatin'ny olona nijaly nareo satria olona izay isan'ny manana moyen koa nareo mihoatra amin'ny sarambabem-bahoaka. ny amin'ny resaka jiro sy rano. Tsy tao anatin'izay tena nijaly koa nareo ny amin'ny fitsaboana ny tenanareo na ny havanareo na ny zanakareo satria manana moyen koa nareo. Tsy tao anisan'ny nijaly koa nareo na fampianarana ny zanakareo satria manana moyen nareo. Ny ankamaroanareo ara dia any an-dafy ny zanakareo ireo no mianatra fa ny vahoaka malagasy dia miaritra ao. Izany no vokatry ny choix izay nataonareo tamin'ny 2018. Dia mbola izay scénario izay ve? Tsy azo tsinontsiniavina mihitsy an! Fa tena hoe même scénario mihitsy isika izao. Tsy afaka nanao n'inon'inona Hery Rajaonarimampianina tamin'izany fotoana izany an! Na i Rivo Rakotovao izay nitondra ny fahefana vonjimaika rehefa nametra-pialana i Hery Rajaonarimampianina hilatsaka filohan'ny Repoblika. Tsisy n'inon'inona vitan-dry zareo. Fa dia nikotana ohatr'izao Ntsay Christian. Nametraka an'ireo olona rehetra ireo satria nanana objectif izy dia nametrahana an-dRajoelina coûte que coûte teo amin'ny fitondrana. Tsy nahavita n'inon'inona. Niaritra ny vokatr'izany ny Malagasy. 2025, nitolona ny vahoaka malagasy, nitolona ny tanora, nanao ny ainy tsy ho zavatra, namoy ny ainy, niaritra ny ratra, niaritra ny bomba lacrymogène. Nahatongavana tamin'ny fanalana ny Rajoelina sy Ravatomanga. Tena hoe nahatsiaro tena soulagé ny vahoaka rehetra taorianan'izay. Fa de courte durée ihany satria dia averinareo indray ny scénario 2018 amin'ny fametrahanareo an'i Hery Rajaonarivelo ho praiminisitra. Tsy nifanaraka tamin'izany isika. Tsy nifanaraka tamin'izany isika ary tsy miray tsikombakomba aminareo ny amin'izany izahay. Ka ny zavatra angatahanay dia izao hoe aza provoquer-nareo ny vahoaka malagasy. Fantatro fantatrinareo tsara rehefa tena vonona ny vahoaka malagasy dia tena tsisy zavatra nampiangotra azy intsony. Ireo tanora marobe izay hoe handray an-tanana ny amin'ny fanafahana an'i Madagasikara tao ambany vahombon'ireo olona ireo. Tsisy nahasakana. Na bomba io na basy réel io na inona na inona. Ka miteny anareo aho, aza provoquer-nareo ny tanora, aza provoquer-nareo ny vahoaka malagasy. Raha tsiahivina anie dia izao e, tsy nareo député mihitsy, marina fa nareo député no nahatonga ny filoham-panjakana kolonely Mickaël teo amin'io toerana io. Fa efa taty amin'ny vodiny indrindra izany. Fa tsy nareo ireo mihitsy no tena kianja sy nitarika faharavan'izao fitondrana izay efa tena hoe nampangirifiry ny vahoaka izao. Tsy nareo ireo. Efa tany amin'ny faran'ny chaîne nareo. Efa vita ny tena kianja, vita ny tanora ny tolona, nanala an-dRavatomanga sy Rajoelina vao niditra tamina procédure ny empêchement nareo. Nahatonga ny filoham-panjakana colonel Mickaël teo amin'ny toerany. Ka tsy nareo député 190 110 no mbola hamaritra indray ihany koa ny fiainan'ny Malagasy 30 tapitrisa. Tsia. Efa nanao erreur nareo tamin'ny 2018 nametraka antsay teo. Aza averinareo intsony ny erreur 2018 amin'izao 2025 izao. Fa efa nisy fahoriana nolalovan'ny Malagasy tao anatin'izay, nisy sacrifice mandra-pialan'ireo teo. Ka n'inon'inona argument entinareo manohana an'io dia tsy mila an'io zahay satria efa fantatray ny finalité an'io fa hitarika ny amin'ny fiverenan'ny sanatria anie izany Rajoelina sy Ravatomanga eo amin'ny fitondrana. Efa manomboka mivoaka daholo indray ny kaonty fakon'ny Rajoelina izao, mahazo aina mihitsy amin'izao. Vao lany député, vao lany praiminisitra fotsiny io lehilahy io. Mahazo aina tsara izy amin'izao. Dia mbola ianareo indray ve no hamerina izany? Efa navelanay na ny helokinareo, ny erreur nataonareo tamin'ny 2018 nametraka ny Ntsay. Fa tsy ho avelanay kosa nareo hamerina ny erreur izay nataonareo tamin'ny 2018 amin'izao 2025 izao hamerina fitondrana corrompu hitantana an'i Madagasikara. Ka aminay dia marina fa maika ny hoe fanarenana ny toekarena fa maika lavitra noho izay ary izay no nidradradradana teny an-kianja dia ny fanovana rafitra. Ary ny fanovana rafitra dia miainga amin'ny fanaovana enquête ireo izay rehetra namiravira an'ity Madagasikara ity. Ary isan'izany ity Herintsalama Rajaonarivelo ity. Dia mbola averina efa sady tsy ho afaka juge io no partie. Dia aleo hazava ny resaka. Mbola averiko ihany. Aza provoquer-nareo ny vahoaka malagasy. Aza provoquer-nareo ny vahoaka malagasy. Dia mbola tsy lasa lavitra. Dia mbola tsy lasa lavitra. Mba tsy hamerenanareo indray ny safidy izay nataonareo tamin'ny 2018. Dia mbola afaka mi-rectifier izao zavatra izao nareo.